Ankafaliana amitiavana indray tomboky lasy tomboky vaviny amlorana ny arahaba omba ampirarisoa misaotra anao tsy misaraka amin'ny fahitalavitra viva etsika anokafana ny fampahalalam-baovao amin'izao alin'izao ary dia nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany ny seranam-piaramanidina vaovao Antananarivo taorian'ny fifanaovan-tsoniny fanavaozana ny fifanarahana teo fanjakana malagasy ny Ravinala Airport Tsaomaly. Seranam-piaramanidina vaovao iraisam-pirenena izay tantany ny vondrona Meridiam amin'ny alalan'ny Ravinala Airport foto-drafitrasa mirefy 7 sy 2 alina metatra toradroa mazaka mpandeha hatramin'ny 2.5 tapitrisa eo ary manaraka ny fenitra iraisam-pirenena rehetra amin'ny lafiny fandraisana sy fampandehanana ny mpandeha ho any ampita na hiditra eto Madagasikara. Amin'ny lafiny fanaraha-maso dia manana fitaovana ary fomba rehetra ny seranana amin'ny fisian'ny kamera misy 50 sy misy miafina raha 20 fotsiny izany teo aloha. Amin'izao fisian'ny valanaretina Covid-19 izao ihany koa. Misy ihany koa ny toerana lehibe ahafahana mandray ireo fitiliana rehetra, mandeha tsikelikely ihany koa ny fisokafan'ireo tsena sy ny sehatra samihafa miara-miombona antoka amin'ny seranam-piaramanidina araka ny lamina. Hoy ny minisitry ny fizahantany nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ny fisokafan'ny seranana ihany koa ny fahatongavan'ny zotra Madagascar Airlines avy any Paris androany. Fanampanazavana. Zany raha jerenareo zay nanisany azakazantsika koa nanokatra an'ity seranam-piaramanidina terminal C ity satria tary amin'ny terminal somary teritery le izy nefa tsika mahafantatra tsara fa ny volona mbola misokatra ihany zany dia raha hitanareo zao eo fa ny organisation izay anaovana ny paiement amin'ny le test sy ny fanaovana an'le test dia tena efa tena malalaka be mihitsy satria ny tena ezaka amintsika zany dia miady tanteraka apetraka daholo ny mesure rehetrarehetra mba tsy paritany le valanrehetra indrindra tsy hoisy milay hoe virus importé zany miezaka tsika zany mba hampiena an'io mihitsy mba tsy hisy an'io mihitsy zay mahatonga ny hoe misy le confinement rehefa aveo zareo fa eo daholo ny tombila transfert hitondra azy any amin'ny hotely zay anaovany confinement tsy mahazo miray izy amina olona hafa dia efa fluide be mihitsy hitantsika eo izy dia tsy tokony zany zay zany miezaka mba tsy hidirana izy le mesure tsy maintsy napetraka no ajaina tsara ary ho arahana tsara ary tsy maintsy manao ezaka zany daholo na ny hôtely mandray an'ireo le confinement reo na ny passager ary eo ny taniko mihitsy hoe mandritra n'le confinement re mba parapivalin'le test mba tsy tokony isy avan'ireo mpandeha tonga ireo makany amin'ny hôtely. Nahitana fatarana ny fisokafan'ny seranam-piaramanidina vaovao Antananarivo noho ny fisian'ny fanavaozana izay natao teo amin'ny fifanarahana nataon'ny fitondrana teo aloha izay tsy nanome tombony mihitsy any Madagasikara ka voaterina merina ny fifanarahana indray ny fanjakana ankehitriny naritra amataonany maro ny fandiniana sy ny fitadiavana ny marimaritra iraisana ho an'ny tombotsoan'ny firenena nanomboka ny taona 2024 hoy ny ministry ny fizahantany. Fifanarahana moa izay ny farana tamin'ny fanokafana ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena Madagasikara androany. Nateraka Tomavo Nzara Randriantsoa. Teboka 7 tamin'ny fifanarahana nataon'ny fitondrana teo aloha sy ny orinasa Ravinala Airports no tsy maintsy nitondrana fantsiana sy fanovana. Teboka 12 tamin'ireo no anisany mafindrina ny fitadiavana marimaritra iraisana tamin'izany hoy ny ministry ny fizahantany androany raha nitondra fanazavana mahakasika ny fifanarahana. Ny taona 2024 no efa nanomboka ny fandiniana ireo teboka ireo. Anisan'ireo teboka tsy maintsy nojerena ohatra ny mahakasika ny feim-potoana hitantana ny Ravinala Airport sy ny seranam-piaramanidina Madagasikara fa eo ihany koa ireo etra samihafa toy ny RDIA. Misy ihany koa ny hofantoerana ampiasain'ny Madagasikara tafakatra any amin'ny avo arivo eny izay tsy maintsy nahena tao anatin'ny fifanarahana. Somary nanao simulation an'le prix d'investissement tsika sy hoe ny zavatra tokony hiditra ao aminy dia tsika nieritreritra hoe any amin'ny 20 taona any dia efa tokony ho amorti ary azo tombony izy dia teo zany no nisy dindinika maro dia nitapaka zany teo hoe rehefa atteint kosa le amorti ny investissement dia mahazo izy eo amin'ny 20% na atao hoe marge eo dia azo ny tonga dia raisin'ny Madagasikara indray zany ny fitantanana n'ity aéroportiste tao anatiny zany teboka zany koa ny le RDIA le redevance zany ny investissement zareo natao teto misy tamin'ny volana national dia misy ny volana international dia raha ny volana international zao tao amin'ny 21 € teo dia ny atitsika dia niena izy zany 18 €.
Ny international kosa raha 42 euro angamba izy a dia na hena 38 euro. Anisan'ireo teboka voakasika tsy maintsy nasiam-panitsiana tao anatin'izany ihany koa ireo aban'ny orinasa amin'ny fampiasam-bola eto Madagasikara izay nampiakarina raha ambany izany tamin'ny fifanarahana teo aloha. Mifanindran-dalana amin'izany ihany koa ny an'i Madagasikara tokony alohany ka nahitana fanenanana ihany koa. Tao anatin'ireo zany les redevances fixe koa zany raha teo aloha izy teo amin'ny 3 millions d'euros isa-taona dia tsika niady zany hoe mba tokony atombo dia zay nazahoantsika zany fanekena teo hoe lasa mitombo 1 million d'euros izy dia lasa 4 millions d'euros zany hoe isa-taona zany dia io redevance fixe dia tsy maintsy alohan'ny ravinala amin'ny malagasy. Ny fahatelo nisy ihany koa zany le variable. Les variables zany arakaraka ny chiffre isa-taona nataony dia misy pourcentage no ataony hoe raha atteint zao chiffre zao dia mahazo nareo 20% raha ao anatin'ilay izy dia tsika niady zany hoe aiza kosa hoe 20% an'le tanjona no atao fa mba hahenao le izy hoe any amin'ny 17-15 any dia nanaiky ihany koa zany izy amin'le variable zany hoe sady efa nahazotsika tany amin'le redevance fixe nahazotsika tany amin'ny redevance variable. Tanana anjara toerana tao anatin'ny fifanarahana teo aloha ihany koa ny Sophie Trans fa efa tafiditra ho mpiara-mombonantoka ao anatin'ny duty free izy ankehitriny. Manana anjara andraikitra sy fanapa-kevitra ao anatin'ny filakevim-pitantanan'ny ravinala airport ihany koa i Madagasikara ankehitriny ao anatin'izao fifanarahana vaovao izao. Fa miditra amin'ny famailona ara-pahasalamana na vigilance sanitaire ny faritra telo eto Madagasikara araka ny tapaky ny filan-kevitry ny minisitra Omaly manentana ny fitandremana sy ny fanarahana ireo fepetra ara-pahasalamana samihafa indrindra fa amin'ireo faritra telo ireo ny fitondram-panjakana toy izany koa anentany ny filan-kevitry ny minisitra ny fampiasana ny CVO plus ary ny fanaovam-vaksiny maimaimpona kosa ny fanaovana ny fitiliana ka TDR no atao eny amin'ny CSP2 ary eny amin'ny village voarakosa no fanaovana ny test PCR ho an'Antananarivo. Ndao ary arahantsika amin'ny fitin'izay filan-kevitry ny minisitra mikasika ny valana aretina COVID-19 izay. Ny faritra Nalamanga, Vakinakaratra ary ny faritra Matsiatrambony no tena ahitana tahan'ireo olona mararana COVID-19 na manana fitiliana pozitiva izay tena miakatra raha ny tarehimarika rehetra farany nivoaka. Miditra anatin'ny vanim-potoana antsoina hoe famailona ara-pahasalamana na vigilance sanitaire ireo faritra telo ireo araka izany. Manentana ny mponina amin'ireo faritra ireo mba hanaja ny fepetra sakana rehetra tsy hiparitahan'ny valana aretina ny filan-kevitry ny minisitra Omaly. Nisy ihany koa ny fanentanana amin'ny fisorohana ny aretina ka ny fandraisana ny CVO plus sy ny fanohizana ny vaksiny no nasongadina tamin'izany. Isan'ny lamima mba hahafahana mivarotra CVO plus amin'ny vidiny mirary. Ireo olona pozitiva rehetra kosa dia zaraina CVO plus sy ny fanafody-tsaboana ny COVID-19 afaka manatona ny CSP2 ireo rehetra manana soritra aretina ary azo CVO tambavy ireo negatifa rehetra eny amin'ny toeram-pitsaboana eny fotony reny. Fanampin'izay dia hanomboka tsy ho ela ny fizarana tambavy CVO ho an'ny be sy ny maro amin'ireo faritra telo izay voalaza teo aloha ireo. Maimaimpona ny fanaovana ny fitiliana ka TDR no atao eny amin'ny CSP2 ary eny amin'ny village voara kosa no fanaovana ny test PCR ho an'Antananarivo, ao amin'ny hôpitaly Atsimo ho an'ny faritra Vakinakaratra, ao Antsirabe ary ao amin'ny CSU Tambobe ho an'ny Matsiatrambony. Aterina any an-trano ny fanafodin'ireo izay pozitif mba hisorohana ny fiparitahan'ny aretina. Averina ny laharana 476 na 914 ahafahana maka fanampim-panazavana isan-karazany manodidina ny aretina. Momba ny fanaovana vaksiny dia ao amin'ny Kianja Bariano fanaovana izany ho an'Antananarivo, Gymnase Vatofotsy ho an'Antsirabe ary Kianjana Pasambazaha ho an'ny Fianarantsoa. Raha ny eo amin'ny lafin'ny fampianarana dia hanomboka ny zoma zao ny felan-tsasatra, izany hoe raha mpitso ny andro sekolim-panjakana izay, ampirisihana mba hampandrosony ny andro ny felan-tsasatra kosa ireo sekoly tsy miankina. Eo amin'ny pejy politika dia ny atoandro teo no nantanteraka ny fihaonana tamin'ny mpikambana eo anivon'ny gouvernement tanotarin'ny Praiministra Tsay Christian, ireo loholon'ny Madagasikara no tarihan'ny filohany Hermanana Razafimahefy. Nilahatra arakaraky ny arifenitra ny fametrahana fanontaniana tamin'ny mpikambany gouvernement amin'ny ankapobeny amin'ny maha-piany vondrom-bahoaka itsinjara-pahefana ny antenimieran-doholona dia nifantoka bebe koa tamin'izay ny fanontaniana izay napetraka izy ireo, fa nisy ihany koa ny fangatahana hafa
nataon'ireo olon'i Madagasikara toy ny fanendrena amin'izay ny ministry ny Arena Kibonitany sy ny loharanokarena stratejika ohatra entina amintsika amin'ny fampahalalam-baovao rakoitsy kosa moa ny andininy izay fihaonan'ny gouvernemanta sy ny antenimorandolona izay. Rapitsy kosa no izotra eny amin'ny filakevim-panjakana ny raharaham-pitsarana mikasika ny fifanolanana ara-pifidianana nandritra ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina munisipaly tamin'ny taona 2024 araky ny nambara ny mpitahiriny fitomboka sehampanjakana ministry ny fitsarana Imbiki Erlaza Androany nanamafy anefa ny ministra tompon'andraikitra fa manana ny fahaleovantena ny tanteraka ny mpitsara amin'izay didy izay avoakany fanampanazavana. Ny fanapetraka ombinombino tamin'ity izany efa mandray anareo zahay tany amin'ny birao hoe ovina ihany no mandeha ny fitsarana eo anivon'ny conseil d'État raha mahakasika ny élection communale araky ny fanampahafantarana ny vahoaka malagasy dia rapitso no mandeha eo anivon'ny conseil d'État izany fitsarana izany. Iaraha mahafantatra moa fa manana ny fahaleovantena ny fitsarana, manana ny fahaleovantena izany conseil d'État. Ny anjaranay dia mandrindra sy manara-maso ny fampalajana ny lalàna fa anjaran'zareo manokana no mijera ny fampiarana nyzany lalàna mahakasika ny fitakiana sy ny fanaovana ny fandravana maro isan-karazany izany. Mikasika ny raharaha Apollo 21 kosa dia nangataka ny fampiarana ny lalàna ho ana olona 5 anatin'ny raharaha Apollo 21 iny nandritra ny fandraisam-pitenena ny omaly ny avocat général. Fangatana izay raha fakafakaina dia midika fitakiana ny sazy mandra-pahafato ho andreo olona 5 ireo mazava amin'ireo porofo sy fiainona ireo voapanga rehetra nandritra ny 9 andro ny fikasana ary efa niaiky ny fiampangana azy ny ankabeazan'izy ireo. Sa Sylvain mitondra ny adinidiny izay. Fampiarana lalàna mifandraiky amin'ny fandikan-dalàna nataony no takin'ny avocat général ho ana olona 5 voapanga amin'ny raharaha Apollo 21 dia i Paul Rafanoarana adony kotrika efa niaiky ny fikasany ny vadiny voangy Rafanoarana nahatrarana ny vola 700 tapitrisa ariary sy fitaovam-piadininy. François Philippe ilay lésionnaire frantsay niandraikitra ny fitadiavan'ireo commando miisa 10. Victor Ramage prime ministre teo aloha ny généraly misotro ronono voatonona ho mpanangona ireo anarana ho an'ny gouvernemanta Apollo 21 ary fahadimy farany Aina Marie Razafindrakoto assistant chef de projet eo anivon'ny Banque centrale Madagascar. Fivondronana ho fikambanan-jiolahy natsangana anomana na anaovana eloka behivavy. Fikambanana izay nikendry ny fofony ainy filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina sy olom-panjakana ambony 4 hafa. Fikomina andravany gouvernemanta Ampernas ireo no fiampangana iraisan'izy ireo izay mahasana andian-dalàna miisa 5 be zao anatin'ny fehezan-dalàna famaizana. Raha ny andiany fa 720 fotsiny no raisiny ny fikasana i fofony ainy filohan'ny Repoblika dia zona ny peine capitale na ny sazy mandra-pahafaty. Arak'izany, raha nangataka ny fampiarana ny lalàna ny avocat général midika fitakiana famonjana mandra-pahafaty ireo olona 5 no tononiny ho mpikotrika mpamolavola ny Apollo 21 zany. Ho an'ireo 12 hafa voapanga amin'ny raharaha izay ahitana manamboninahitra sy miaramila ny G6 ary CSI napetraky ny avocat général amin'ny fanapahany fitsarana ny mahakasika azy ireo. Ny raharaha izay madiva ifarana sy ahazo didy rehefa avy nandalo ireo zotra mpitsarana mahazatra dia ny fitanisana ny fiampangana, ny fiainona, ny famelabelarana ireo porofo-pitsarana, ny fanehoana ny fangatahana ny fampanoavana, didy izay anana ny fitsarana fahaleovantena tanteraka. Ny toy tao fianaran-tsoa faritra Matsiatra ambony indray tamin'ny 7 desambra lasa teo ny atrikasa izay ataon'ny sekretera-panjakana miadidy ny gendarmerie pirenena ny général Jules Serge kasika ny fandrarana omby eto Madagasikara. Fandrindrana ny asa miaraka amin'ireo tompon'andraiki-panjakana tao fianaran-tsoa no nifantohany io atrikasa io mba ahafahany tsirairay avy mahafantatra ny lalàna sy mandray ny andraikitra tandrify azy avy mba tsy hisiany fifaniliana andraikitra. Fanadiadiny. Tao anatin'ny 5 taona sy tapany farany manodidina ny 3,4 alina ny omby tsy hita-popoka teto Madagasikara, izany hoe 5,700 tamin'ireo omby very. Raha boriborina ho 2 tapitrisa ariary ny vidin'ny omby iray, vinaina ho 3,4 miliara ariary zany ny fatiantoka ara-toekarena nateraka izany.
Ankoatra ny alatromby afitsoko ny dahalo dia anisan'ny mahatonga izany ny fampitsinomby alatra na ilay lazaina hoe dahalo ambony latabatra. Aza manome fiba ianao a raha tsy fantatrao ny fotofileomby interdiction zay azonareo tsy azo atao zay ny anankiray indray hoe tsy maintsy jerenao ny fotofileomby manana kahe tsara le olona nisy fiba nampidirana ny omby tao satria ny vidiny zay vao avoakanao le omby obligation zay. Vétérinaire tenenina hoe aza soniavonao le fiba raha tsy nataonao vaccine ny omby fa mpandaika anao zay le force déclaration. Ny force de l'ordre ataovy soni le fiba raha fantatrao fa mazava. Ny mpangalatra ne matoy izy mahavita mangalatra misy mamoaka ny alatra fantatsika zany. Reo le lazainareo mpanao gazety dalo ambony latabatra. Mety misy aminazy amin'ny mpitano filaminana, mety misy aminazy amin'ny mpitondra fanjakana, misy aminazy amin'ny voafidy. Ny ratsy tsy na tsy kely lalana. Tato anatin'ny efa-bolana izao nanentana sy manazava ary indrindra miaona amin'ireo tompona ndraiky mpanjakana samihafa ny sekretera mpanjakana mididiny Gendarmerie mifanakalo hevitra momba ny fandrarana omby sy ny fiba eto Madagasikara amin'ny alalan'ny atrikasa no anaovana izany entina mandrindra asa amin'ireo tompona ndraiky mpanjakana isan'ambaratongany eny anivon'ny faritra, ny district ary ny commune. Zany hoe raha feheziko zany natao teto fandrindrana asa. Raha miteny frantsay dia hoe synergie des actions. Ny tanjon'ny asa raha ihany hoe mba ho voaro ny vahoaka sy ny fananana. Mba ialana amin'ny koa amin'ilay hoe misy délégué ho ny voasambotra ary, misy délégué vétérinaire ho ny voatazona ary. Mba tsy ao saina hoe matory ny olona reny voatazona misy antony. Fa ianareo mbola tsy voatazona kosa raha nisy zavatra natao tany aloha aleo mijanona. Ny 7 oktobra lasa teo Fianaratsoa indray no nanaovana ity atrikasa ity noho izy avoatany ka ifamezivezen'ny avy any atsimo sy ny avy any avaratra. Raha ny fantatra dia mbola hitoy amin'ny faritra hafa ny atrikasa toy izao ho fampahafantarana ny lalàna sy isorohana ny fahadiso-kevitra ka mety hiteraka hatramin'ny fikasan'ny olona sasany anankirotana na anatanteraka fitokonana. Olona 3 no nidoboka ponja ary voasazy Andolamandy, olona 10 hafa kosa sazy miantona miampy Lamandy. Io no valim-pitsarana tamin'ny raharaha mikasika ny mpanondrana olona antsokosoko miala Onosbe hiazo ny nosy Mayotte tamin'ny volana septambra. Ny velam-pandrika napetraky ny zandary Andro Amanalina no nahafahana natratra ireo mpanondrana olona antsokosoko ireo. Fanadihadina. Nianga tao akify vao maraina ny vedety iray mitondra ny anarana hoe Dynamique. Tsy nisy olona izy niala teo akify mandeha nitsofoka tany amin'ny faritra Antsampano Ambanja. Nisy nahatsikaritra tany anivon'ny ranomasina ilay sambo misy olona izay tsy voafaritra mazava ary tsy fantatra ihany koa ny toerana lehany fa mitodika mandeha ho any Antanety be andrefana. Vedety izay nitondra olona manodidina ny 20 mahery saika ondrana antsokosoko any Mayotte. Taorian'ny angom-baovaon'ny Gendarmerie dia nisy ny fanaraha-mason'ny velam-pandrika rehetra ka nahatrarana ireo mpitondra ny vedety niaraka tamin'ireo mpandeha. Ho an'ireo mpampiondana antsokosoko misa roa nitondra ny sambo dia voasazy 2 taona tranomaizina miampy Lamandy 2 alina sy 7 hetsy ariary. Nisy polisy amperinasa iray kosa tanatin'ireo mpiondrana antsokosoko ireo izay voasazy ifonja embolana miampy Lamandy 2 hetsy ariary. Olona 7 hafa kosa sazy miantona miampy Lamandy 2 hetsy ariary ary olona iray hafa kosa izay sady voapanga ihany koa nitondra entana tsy ara-dalàna dia nahazo sazy miantona miampy Lamandy 2 hetsy ariary. Ny fampiofanana momba ny aroloza no isan'ny dingana entina manenina ary anafoanana ny lozam-pifamoivoizana teraky moto eto Madagasikara raha ny fanazavana avy amin'ny Gendarmerie Pirenena. Ny ankamaroan'ny moto miasa eto amintsika izay irony tsy ilana fahazon-dalana manamora irony ka tsy mahafehy mihitsy ireo tokony sy tsy azo atao amin'izany ny mpitondra moto. Sa Sylvain Yasina Rafalinjanahary. Roa isan'andro faravakely ny lozam-pifamoivoizana moto raha ny eto Antananarivo sy ny manodidina fotsiny. Karoseria vatana no fiantson'ny besin'ny maro azy tonony. Matetika miafara amin'ny fahafatesana ireo loza. Voatondro voalohany ho antony amin'izany ny tsy fitandremana sy ny tsy fahaizana ny lalàn'ny fifamoivoizana. Ny ankabeazan'ny moto mivezivezy raha teo tsy ilaina permis. Ny zavatra takina zany dia mitsiraray mihitsy no mandray andraikitra matsapa tena. Fa raha izay no tanteraka dia hoena ary foana tanteraka io loza fifamoivoizana io. Ao anatin'izany zany ny fanarahan-dalàna, ohatra ny fianarana ny fitsipika amin'ny fifamoivoizana izay tokony fantatry ny rehetrarehetra. Raha izay ny tanjony, efa misy isan'andro ny fanentanana nataon'ny Gendarmerie Pirenena, isany koa ny fampiofanana aroloza iarahana amina fikambanana mpanamora kodiaran-droa ananana mpitondra moto mendrika. Dia misy
place eo amina toerana iray zay tsy hoe amin'ny arabe tsy hoe aiza fa tena ohatrany hoe mianatra an-dakilasy mba hahafahana amin'ny fifatohana sy hidiran'le lesona tsara le lesona ho ampitaina ao anatin'le izy. Itety ireo faritra telo amby roapolo ny fampiofanana iarahana amin'ny fikambanana ka Toamasina no isantarana azy ny 20 Desambra ho avy izao. Manohitra ny fanakorontanana ireo mpivarotra etsy Analakely raha ny fanambarana iombonana nataon'izy ireo androany mandeha eny an-toerana mantsy ny sion-dresaka sy ny fanentanana nataony andian'olona amin'ny mety isian'ny fidinana an-dalambe Rapito Zuma hetsika izay mifono politika ary sakana ho an'ny fanjifan'ny vahoaka amin'izao ankatoky ny fetin'ny Noely izao indrindra fa mahakasika mivantana ny fidiram-bola ireo mpivarotra. Sa Sylvain Setra Andrenabo. Efa voahelingelina ny Zuma heriny ary tsy anaiky ho atao takalona intsony ireto mpivarotra eto Analakely reto. Nasika ny fanambaran'izy ireo rehefa narefa isindray ny fidinana an-dalambe ataon'ireo andian'olombitsy. Etsika saromana amin'ny fitakian'ny zony mpanjifa saingy ambadika politika sy olona mitady laza. Tsy mila fanakorontanana tsony zany firenena zao efa miady efa sarotra zay koa mba matsapa hoe sahirany oka mangavy anao zany zay rezenina aza pedinao ny olona aza pedinareo mpanao politika ny olona fa rehefa ny olona ihany malala ny tokony ataony zay le izy fa tsy forsena hidina vamy fotsiny dia anao lamboleta dia tsokatsoka sofle dia mitsoka mifidy entana. Misy akony mivantana amin'ny ady vilanin'ny mpivarotra ny afitsoko ireo mikotrika fanakorontanana tsy izany no demokrasia raha malala raha teo fa maneran-tany ny fisondrotany vidim-piainana ankapobeny. Raha zavatra tokony ataony retorelo hoe ilaza ikorotana ndraika zareo vary aloha zany ny vahoaka madinika dia meo fanapina fa alohany anakorontanana anay ety Analakely ameo fanapina ary aloha zay. Mpivarotra 3 no totalben'ny ireo mpivarotra anapitrisany ireo mifamezivezy ety Analakely indrindra rehefa akatoky ny fety tahaka izao. Nanaovan'ny Ministeran'ny Indostria ny varotra ary ny fanjifana miaraka amin'ny SPM hetsika manokana ny fanjifana ny vary eto Antananarivo sy ny manodidina amin'izao vanim-potoana ny fety izao manoloana ny fisian'ny fanararaotana amin'ny fampiakaram-bidin'ny vary indrindra fa eny amin'ireo mpanjara hetsika vary fety izay natao amin'ny vidiny aradrariny fa 900 ariary ny kapoaka naparitaka eny amin'ireo mpanjara rehefa miparitaka manerana ny faritra kosa ny vary tsinjo izay amidy amin'ny vidiny aradrariny 900 ariary io hoy ny tale jeneraly ny SPM androany Sinatera Kotomavo eo amin'ny sariny Njara Randriantsoa. Raha efa manomboka maro toerana ny vidim-bary eny amin'ny mpambongady amin'izao fotoana izao, ireo tsena kely na ny mpanjanjara indray no ahitana fanararaotana na dia efa hita mitobaka eny amin'ireo mpambongady aza ny varina farana. Anisany antonona tonga ny teo anivon'ny Ministera ny Indostria, ny varotra ary ny fanjifana sy ny SPM naparitaka ny hetsika vary fety 900 ariary ny kapoaka ny vary ho an'ireo tsena kely eto andrenivohitra hitsinjovana ny mpanjifa amin'izao vanim-potoana ny fety izao. Telo gony zao nalaina tamin'le nakan'le maly dia io si zany misy tapagony sy anao fa izy aloha mandeha raha faritra ty azahoana ihany koa misy tombo mihitsy le izy raha midy atsinjarany ohatr'izao. Ny eto andrenivohitra manokana no nanaovana ny hetsika satria eto no tena ahitana ny fanararaotana hoy ny tale jeneraly ny SPM. Fa eto Antananarivo manokana dia nasiana an'ile opération satria tsy karitra fa ny vidin'ny vary zany na maro aza ny vary mitosaka manerana ny tsena dia eo amin'ny 50 sy 900 na 700 eo ny kapoaka ka ny tanjontsika zany mba ahatonga ny vidin'ny vary ho maron-drano na stabiliser amin'ny vidin'ny ara-drano zany hoe le prix de référence zany amin'izao dia eo amin'ny 900 eo ka manao an'le opération tsika mba ahafahana indrindra amin'izao fotoana akatoky ny fety zao amin'ny vidiny 900 ariary. Varina farana manana ny kalitao ary efa manana anjarany ihany koa ireo faritra amin'ny vidiny ara-drarany. Ny tena tanjonay moa zany dia anaparitaka an'io amin'ny faritra maro manerana ny Antananarivo sy ny renivohitra zany sy ny manodidina izany hoe Antananarivo avaradrano sy ny atsimondrano dia eto zany dia manentana ny tenanay manentana n'ireo mpanjanjara izay ohatran'ny mpanjanjara hitantsika ity mba andray anjara anaparitaka an'io manerana ny tsena zany hivarotra anazy amin'ny vidiny aradrariny
eninjato ariary hitantsika teo ny aramety fa de tsara tokoa ny kalitao. Tsy ho an'izao vanim-potoana ny fety izao ihany no atao ny hetsika hanina mafisy ny télé général ny SPM fa misy hatrany ny vary tonga isam-bolana afaran'ny SPM mitsinjovana ny malagasy amin'ny fiakaram-by tampoka na tsy fisian'ny vary. Miditra amin'ny dingany fanasaziana amin'izay amin'izao fotoana izao ny ministeran'ny indostria ny varotra ary ny fanjifana manoloana ny fanararaotana nataon'ireo mpivarotra mandritra ny izao vanim-potoana ny fety izao hoy ny tale jeneraly ny varotra Androany. Tsy ny vary ihany fa ireo entana rehetra ilaina amin'ny andavanandro no anaovana ny fanaraha-maso araka ny andraikitra efa sahanin'ny ministera hatramin'izay fanampanasavana. Tapitra izay ny ataontsika hoe fampianarana sensibilisation isika tapitra izy zay miditra tena akaiky ny fetintsika zao mienjana amin'izay zany ny ministèren'ny commerce amin'ny alalan'ireo le commissaire anay sy contrôleur anareo zany hoe tena raha resaka vary fety fotsiny ohatra dia tsy mitoléré tsy manaiky zany zay raha ohatra ka mietra ny eninjato zany ny kapoaka satria tena fanampiny izy io le grossiste mihitsy manatitra amin'izy io eny amin'ny mpaminjara. Donc zany tsisy frais mihitsy zany nanelana zay zany le izy ary manaraka an'izay koa eo amin'ny lafin'ny vary hafa efa araka ny tenenin'ny DGNSPM teo efa tia ampilatananay avokoa ny structure de prix rehetra zany hoe ny vidin-javatra mifanaraka amin'le izy dia tsy anaiky zany ministera amin'ny fanararaotana amin'izao fety zao ary mba anao fety sambatra ny malagasy tanareo zao fa ngia ministre ny varotra zao nanao an'le négociation niaraka tamin'ny Vitogazy miverina amin'lohan'ny Vitogazy io. Ny mahatonga ny ministera miresaka foana vary ary rahanay foana amin'izao fidinay fotony zao miaraka amin'ny SPM dia zao efa tena tsapa zany amin'izao fotoana zao fa efa miena mihitsy ny vidin'ny vary tonga eto toerana. Dikan'izay zany raha mora zany any amin'ny importateur grossiste tokony mora manaraka an'izay koa zany ny aty amin'ny épicerie ary dia tsy maintsy anara-maso zay akaiky dia akaiky. Niverina natomboka androany indray ny fandatsahana orana ho an'ny faritra vakina karatra Matsiatra ambony Amorimania ary Analamanga izay aritra 3 andro avokoa izany. Tanjonroetsika fandatsahana orana ireo no ampiakarana ny avon'ny rano eny amin'ny rihin-drano mamatsy rano fisotro madio ny mponina. Ho an'ny fanatsarana ny famokarana herinaratra kosa dia ny sabotsy ho avy izao vao feno ny fepetra ho anandekaleka ahafahana mandatsaka orana artifisialy mandritry ny 3 andro ihany koa. Fanampanazavana. Averimberiko foana moa fa io tsy azo atao foana araka ny tiavantsika azy fa miankina amin'ny fisian'ny fepetra favoajanahary fa saingy tsy ampy dia iny no ampiana tosika. Efa nanaontsika teo nanaovana ny faritra tany amin'ny atsimo tany Ampania, Bekily, Beloha ary dia Soran'Andriamanitra moa fa nitaty Ampania moa dia isan'ny hoe nitondra vokatra soa. Tohizana zany satria mbola nisy fampanantenana koa nataon'ny filohan'ny Repoblika tao Antsirabe nisy fangatahan'olona dia novaliany zany ary manomboka anio Alakamisy, Zoma, Asabotsy dia efa lasany ny roplanina nanao zay ataontsika hoe provocation zay mifatry Andranomanelatra iny zany no tena atao hoe cible zany. Mbola tohizantsika koa zany eto amin'ny faritra Antananarivo satria teo hoe mbola tsy nety tonga ihany ny orana dia efa nanao ary tsika ahafahana mamelona an'ireo station de pompage ny fambolena koa moa mahazo tombony avy hatrany hisy ny faritra Andekaleka iny mbola iverena indray mandeha fianaran-tsoa ambositra indrindrandrindra. Manamarika ny mahaolona ny olom-pirenena iray ny fananana kopia naterahana. Mbola misy anefa amin'izao fotoana izao ny olona efa feno taona mbola tsy manana kopia akory. Komuna maro amin'izao fotoana izao no miroso amin'ny fanaovana kopia FOB toy ny tao Ambohijanaka sy Andoharanofotsy mba ahafahan'ireo tsy nahavita izany hatramin'izay anana kopia. Fitiniariko feno Yves Chanel. Olona 770 tao amin'ny commune Andoharanofotsy no nisitraka kopia tamin'ny alalan'ny hetsika natao nanoloana ny commune ny maraina teo. Antota taratasy fototra ilaina amin'ny raharaham-panjakana ny kopia ka tsy azo iodivirana ny fisitrahana azy. Ho an'ny eto Andoharanofotsy ohatra dia takina manomboka izao ny carnet pokotany, ny karapanondrom-pirenena ary ny karapifidianana ny fanaovan-draharaha eo anivon'ny commune ka mitaky ny fananana kopia izany.
nisy zany ny tana teo amin'ny roanjato teo a no tonga nanao an'izay hoe vonona ny anao an'izay kopia zay a mba hamparadarana ny tenany moa zany amin'ny akapobeany fa ny 770 no nafen'ny ato tantaratasy sorana ny sor optimiste international zareo zany ny anisan'ny nanampy anay commune tamin'ny fikarakarana rehetra zay nahatonga an'izay olona na namena an'izay kopia zay zava-dehibe io atao amin'ny commune Natorafotsy satria amin'izao tsika miteny zao zay a na ny olona tsy maintsy manana karapanondro tsy maintsy manana karapokitany tsy maintsy manana karapifidianana raha te hisitraka zavatra eto anivon'ny commune zay zany no nieritreretan'ny commune miaraka amin'ny mpanolotsain'ny tanàna ho atao zava-dehibe dia izao moa ny atomboka amin'ny kopia fantatrareo tsara hoe tsisy ny karapanondro tsisy ny kopia dia maro ireo olona taitra tamin'ireo ary tsy hijanona androany izy io fa mbola hitoy ihany. Nanome tanana ny commune Andoharany fotsiny ny fikambanany iray tamin'ny pitipitsony rehetra nahafahana namoaka ny didy misolo sora-piankohonana ny maraina teo. Nanatona ny commune Andoharany fotsy zay fa efa mahazatra anay zany le manampy ny commune hanao an'le kopia faobe ho an'ireo le olona izay mbola sy mananjanaka na iny tenany koa ary sy manana le zay le kopia naterahana zay. Zo fototra voalohany fananana kopia mandritry ny iray volana nahaterahana no tokony anaovany iray aman-dreny zany eo anivon'ny commune. Misy ankizy efa 12 taona mihoatra nefa mbola tsy manana kopia ihany amin'izao fotoana izao. Miainga avy amin'ny kopia nahaterahana eo avokoa ny fiainan'le olona manontolo nanao karapanondro izy na anao fanadinam-panjakana izy dia tsy maintsy io kopia io avokoa no tsy maintsy hiaingany. Tafita ao anatiny daholo avokoa na ny ankizy na ireo lehibe satria maro tokoa mbola maro ireo lehibe izay tsy manana na kopia nahaterahana akory ary. Moa zany ireo olona izay teraka izy any an-trano dia misy ireo izay nao fampilasana ety anivon'ny commune ihany izy fa tsy tonga maka le kopia dia tsisy nanaraka le fangalana le kopia dia tsy vita maintsy tsy hita maintsy izay namitana le kopia zany. Olona 80 kosa no nisitraka kopia teto amin'ny commune Ambohijanaka raha ny filazan'ireo ray aman-dreny no ny fahasahiranana sy ny fahasarotam-piterahana no tsy nahavitan'izy ireo ny kopia naterahan-janany. Vao manomboka mianatra nefa ny ankizy dia efa ilaina ny kopia. Ho an'ireo commune roa ireo dia mbola hisy ny andiany manaraka amin'ity hetsika kopia faobe ity amin'ny taona 2022. Voavahatra amin'ny 70 isanjato ireo olana noraisina teo anivon'ny komision'ny fananantany eo anivon'ny anteny merapirenena ka mampirisika hatrany izay manana olana ireo solombavam-bahoaka mpikambana ao anatiny mba tsy salasala hitondra izany. Tsy manavaka ny komisiona fa mandray an-tanana sy miezaka mamaha izay olana rehetra misy eo aminy hoy ny filohany androany nandritry ny valandresaka izay nataon'izy ireo teny amin'ny anteny merapirenena. Fanampanazavana. Tsy maintsy jerena fitondram-panjakana voalohany dia fahasalamana vahoaka rehetra ka matoa misy fipetraraisana na mihiboka na vahana dia ampitiro tsara-tsaina vahoaka malagasy fa tsy tombontsoan'ny filohandra Rajoelina tsy tombontsoan-dra Olodinina fa tombontsoanao ihany. Ka salama ianao dia ianao mahazo tombontsoa, ka sanatria marary ianao dia ianao ny vomafy. Ka marina fa ny aretina Covid dia ohatran'ny sida, ohatran'ny peste, ohatran'ny heta, efa iainana io, zany hoe izay marary tsy maintsy tsapo, izay sitrana dia tsy maintsy mitandra, ary sanatria tsisy an'iza izay lavo tsy maintsy alevina, fa mba tsy hatongavana an'izay dia tsy maintsy ilaina foana fitandremana. Eo amin'ny pejiny kolontsaina dia azon'ilay tovovavy kely teratany malagasy Sambatra Razorsan ny prix littéraire jeune auteur tao Frantsa. Ny alatsinainy teo no notolorana ny mari-pakasitrahana amin'io prix io tao Buzet-sur-Bar, France. I Sambatra tovovavy kely vao 12 taona monja tamin'ny alalan'ny boky nosoratany tamin'ny teny vahiny mitondra ny lohateny hoe Mélusine et le saphir bleu no nandrombahany ny amboary. Ity boky ity izay andiany faha-efatra amin'ireo boky Mélusine efa nosoratany avy hatrany dia natolotra ireo mpianatra tamina sekoly miisa 3 tao Frantsa. Ity sanganasany ity tanjona goavana isana nanosika ny Sambatra Razorsan amoaka ireo boky nosoratany ireo ny anehoana ny fahaizany sary. Nanambara kosa i Sambatra fa ireo vola azony amin'izany dia entiny anaovana asa soa.
Anatin'ny fanomana tanteraka ireo tovavy solitena ny foko 10 manerana Madagasikara androany izay atrika ny famaranana ny vehivavy tsara tarehy Madagasikara rampitso ety amin'ny arena Ivandry. Fifananana natao hanandratana ny kolontsaina mampiavaka ny Malagasy ny tsara tarehy Madagasikara raha ny fanazavana. Andoniana Martina eo amin'ny sariny Nzara Randriantsoa. Fifananana entina ampahafantarana ny fitafy, ny fomba fiteny sy ny kolontsaina mampiavaka ny foko tsirairay avy, ny fifananana tsara tarehy Madagasikara. Tovovavy miisa 12 araka izany no voafantina isolitena ny foko ny aviany eto Antananarivo amin'izao fotoana, izay hiatrika ny famaranana ahafantarana ny isolitena ny vehivavy tsara tarehy. Marina toa fa ny foko eto Madagasikara 12 fa saingony hoe misy ny tsy fahasalamana na tonga ny kandidaty tsy tonga nanatsika an'ity famaranana ity. Dia ny tsara tarehy Madagasikara azavako eto tsara tsy mitovy amin'ireny hoe misy reny fa ny tsara tarehy Madagasikara dia manandratra ny maha-malagasy, mampafantatra amin'ny alalan'ny dialecte, amin'ny alalan'ny fitafy, amin'ny alalan'ny hoe aiza ny tany fiheverany foko misy eto Madagasikara ara-geografia. Zay no tanjon'ny tsara tarehy Madagasikara. Dia ny tanjonanay koa marika teny izay hoe andao mba hitambatra satria zay manana ny extrainay izay hoe Oski Gaskar, ny dikany Oski Gaskar dia ny fampitambarana ny rehetrarehetra miantso andao hiavana andao tambatsaray ny foko rehetrarehetra eto Madagasikara. Mandritry ny famaranana izay ho atao rampitso ety amin'ny studio arena Ivandry manomboka amin'ny 7 arivo no fantatra izay ho voasalotra ho tsara tarehy Madagasikara izay. Dia izay koa no mamarana ny fampahalalam-baovao teto amin'ny fahitalavitra Viva tamin'izao alina izao. Isaorana ianao miaraka taminay teto hatramin'ny farany naterako tomavy miaraka aminao anatin'ny fampahalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay. Tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho manaraka indray. Veloma.